Allô? Za ihany akia. Oay azafady, hay vao midi maraina any aminareo? Ah, tsy izany fa saika hilaza vaovao mahafaly amin-dry fotsiny aho ilay nandrasan-dry tamiko hatry ny ela. Fanambiko 2023, tsy hiantsoantso an'i Brice intsony aho ako nanafatra azy hankaty amiko. Waouh, tsara be akia izany an! Dia izao an, tedavin-dry zavatra atao fa aza mipetraka fotsiny ao dia amin'izay tsy mieritreritra an'azy. Ok? S, Efa nantsoiko ry mamanay dia hiakatra aty hono izy haranao krismasy aminà. Amin'izay aho sahirana be mikarakara menu ato sy manadio trano be dia afaka tsara ny androko. Allô? Za ihany akia! Te hiteny an-dry fotsiny aho hoe adiny iray aho izay tsy niantso azy. Hay mbola miasa ndry! Azafady akia! Tena faly be mihitsy aho fa tena mivoatra be ny manakamboko ato! Allô? Efa nitrava angaha ndry? Arivo ity ny andro a! Tena vitako ny tsy niantso an'i Brice tao anatin'ny iray andro! Waouh! Félicitations! Je suis vraiment vraiment fière de toi! Za koa akia tena fière be amin'ny tenako a! Tena hoe vitako ny tsy niantso azy tao anatin'ny iray andro! Moa izy koa tsy niantsoantso ahy mihitsy. Izany hoe izy ange izany tsy mieritreritra ny hiantso ahy intsony mihitsy e! Zay nga moa ny antony tsy niantsondriana azy amizay izy mba miantso an-dry. Zany hoe zay zany vao tena confirmé fa tsy tia ahy tsony izy. Avelako aloha ndry fa hitomany be vetivety aho. Allô? Allô? Non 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 l'appelle pas je sens que tu vas faire une bêtise là. Tena hoe ok zay. Za tsy hanambitamby anao tsony aho Rabrisy a, tsy mirevy anao tsony aho, tsy amoureuse aminao tsony aho, antsoantso anao zany tsony aho ary tsy hanambitamby anao ho aty amiko. Ah. Ary alao mihitsy aloha ianao antsoiko kely. Anambarako anao amin'ny fomba ofisialy fa tsy hiantsoantso anao intsony aho ary tsy hanambitamby anao intsony aho akaty amiko. Allô? Allô? Fa iza izao? Hitady an'i Brice indray. Ianao izany ilay nangalatra ny vadiko? Izy indrindra. Ahoana ny anao? Ataoko tsy efa nisaraka nareo? Izy an, efa leo be an-dry dia za nataony mandray ny appel-ny. Dia nanafatra izy aza miantso azy intsony hono ndry fa izy tsy ho any amin-dry izany intsony. Aa raha tsy nadalainao izy dia tsy nisaraka izay. Za akia ny tiany matoa izy nakaty amiko a. Conseil-ko kely entre filles a, maninona ndry raha mba calme dia manakambo e! Miezaka manadino azy dia manorina fiainana vaovao. Ah manakambo mihitsy aho ka, zay ny anton'ity appel-ko ity, mariky ny fanakamboko. Ary tiako ho fantatrao a, fa za no nisaraka taminy voalohany, za tsy tia azy intsony mantsy. C'est bien. Dia mirary an-dry hahita izay mahasoa ary e. Zay fa veloma. Eh! Andraso kely, fa aiza izy? Asaivo maka aty amiko kely izy a! Fa tsisy zavatra vita mora ohatran'izao fotsiny. Mbola ao amin'ny douche akia izy a! Mi-se rafraîchir kely izy fa nilalao be izay dia tsemboka be izy fa mbola maika andeha hiverina hilalao indray izay. Zay aloha fa avelako ndry fa hanao échauffement eny ambony terrain. Aiza Brice? Matory izy fa reraka fa vao avy nilalao indray izay. Sady tsy efa nazava taminao ve fa tsy mila mahita anao intsony izy e? Mbola ao ve kely veste-ko cuir iny? Izay ny alehako aty fa tsy Brice mihitsy akory. Fa angaha anao iny? Ouf, azafady fa nanaovako. Aleo fa sasako dia averiko any. Fa tsara be ilay izy an! Mafana tsara. Hay, dia mba asivo ateriny any amiko rehefa voasasa azafady. Brice! Oh Brice kely mon chaton! Manahoana tompoko ô? Ianao ilay hoe Vonjy? Oui, manahoana ô? Misy livraison ho anao ity. Tena hoe nalefan'ilay alika la colis ve ilay veste-ko? Allô? Voaray ve? Haiko hoe niandry an'i Brice ndry fa tsy ho avy eo izany intsony ankizy a! Adinoy ny aminy ka tsy misy iraharahintsika anazy fa io bon plan 2022 netsenako an-dry tao amin'ny capsule point shop misy divay, misy foie gras, misy fromage camembert, bonbon, chocolat, des saucissons. Dia antsoy amin'izay ry mamanareo dia manaovy ndry fety milay be. Ho anao diaspora, ataovy miavaka ohatry ny ako ny fetinao amin'ity. Geste kely avy aminao dia efa mety hanova zavatra be dia be ho an'ny namanao any Madagascar. Hetsenao ao amin'ny capsule point shop izy. Tsy voatery zavatra goavana be fa bon plan 2022 io dia efa mety tsara. Ampiasao ny code vonjy dia mahazo remise 10% ianao mandritra an'ity fety ity, izany hoe hatramin'ny 31 décembre. Merci beaucoup Ki fa tena tsara be daholo le izy a! Faly be mihitsy mama tato laniny daholo le fromage. Tena mbola tsy faly otran'izany ki za. Tena hoe adinoko daholo ny fahoriako rehetra. Dia aoka ny lasa homba ny lasa. Oay! Zay angamba ry Fanja sy Lola. Nasaiko tonga izy roa vavy fa mbola tsy lany le divay sy le saucisson. Avelako aloha ndry. Je te rappelle.